Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina, ny alatsinainy 29 septambra amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny talata 30 septambra amin'ny 6 ora maraina. Fampitandremana noho ny haavon'ny alon-drano. Hahery ny ranomasina any amorontsiraka atsimo andrefana, atsimo ary atsimo atsinanan'ny Nosy noho ny alon-drano avy atsimo. Tombanana hahatratra 3 hatramin'ny 4 metatra ny haavon'ny onja. Anio, 28 septambra hatramin'ny rahampitso 29 septambra ny eo anelanelan'i Morombe sy Manakara. Filazana miloko mena, Morombe hatrany Manakara. Entanina ny rehetra hanaraka tsy tapaka ny toromarika atolotry ny tompon'andraikitra eny ifotony. Morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Hanorana malefaka indraindray ny maraina. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 ka hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora any avaratr'i Vohemar. Hanonja be ny ranomasina, haavo ny onja, 1.5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina, haavo ny onja, 1.5 ka hatramin'ny 2 metatra. Mahanoro hatrany Taolanaro, hanorana malefaka any amin'ny tapany atsimo. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho 30 ka hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hanonja be na hahery ny ranomasina, haavo ny onja manodidina ny 2 metatra, hahatratra 2.5 ka hatramin'ny 3 metatra any amin'ny tapany atsimo amin'ny tapany voalohan'ny fe-potoana. Hisy alon-drano avy atsimo. Taolanaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hanonja be na hahery ny ranomasina. Haavo ny onja, 2 hatramin'ny 2.5 metatra. Hahatratra 3.5 metatra amin'ny fiandohan'ny fe-potoana. Morontsiraka andrefana. Tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy avaratra andrefana na andrefana ny rivotra ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana kosa ny maraina ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hanonja be na hahery ny ranomasina. Haavo ny onja, 2 hatramin'ny 3 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Andrahona vitsy. Ho avy andrefana na avaratra andrefana ny rivotra ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo kosa ny maraina ka ho 20 ka hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hadino mpanonja na hanonja be ny ranomasina. Haavo ny onja, 1 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana na avaratra andrefana kosa ny atoandro ka ho 20 ka hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hadino mpanonja ny ranomasina. Haavo ny onja, 4.5 ka hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby. Andrahona vitsy. Hiovaova ny rivotra ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray. Hadino mpanonja ny ranomasina. Haavo ny onja, 4.5 ka hatramin'ny 4.8 metatra.